Rehefa sary dia alefa any aminy rehefa tafiditra le. Efa akaiky ve zareo? Efa avy eo izy. Efa ambany ato? Iavoloha, officiel ny Iavoloha zareo. Efa eo amin'ny eo Iavoloha zany zareo amin'izao fotoana izao, amin'ny cell Iavoloha, ny cortège izay mitondra ny vata mangatsiaka ny tompoko vavy amin'izao fotoana izao. Eo amin'ny cell Iavoloha izany hoe minitra vitsy dia higadona eto amin'ity tokantrano izay andraisana ny fianakaviana sy ireo havana matsakaiza eto amin'ity tranon-drazana ity, miaraka amin'ny ireo fianakaviana rehetra. Eo ihany koa moa izany ny havana matsakaiza izay eto Doharanofotsy no misy azy. Ao anatin'ny kitapo iny misy rano tafara. Efa vory lanona eto moa ny tompon'andraiki-panjakana eto amin'ny ity kaominina ny Andoharanofotsy ity. Ahitana ihany koa ny bireo eo anivon'ny fitandroana ny filaminana na ny avy eo amin'ny zandarmeria izany. Eo ihany koa ireo ray aman-dreny izay mitazomanga, izay moa ny filazana azy, na ataontsika ihany koa hoe valalam-piandrifasana ihany koa. Anatin'ny mievo tanteraka ny rehetra satria mafy izao ataontsika hoe tranga misy izao, manjombona ho an'ny, tsy ho an'ny fianakaviana ihany na ho an'ny kaominina ny Mangataboahangy ihany na ho an'ny distrikan'i Ambatofinandrahana ihany fa ho an'ny ireo tanora marobe izay mandray andraikitra, ho an'ireo vehivavy marobe izay mandray andraikitra izay tratran'ny tsindry hazo lena toy izao. Raha ampatsiahivina moa izany dia efa misy ireo olona telo izay voasambotra mahakasika an'ity raharaha ity eo anivon'ny zandarimeria any Ambatofinandrahana, ary mitohy hatrany ihany koa ny fikarohana izay ataon'ny ivon'ny OMC eo anivon'ny distrikan'i Ambatofinandrahana. Araka ny lazaina teo moa izany dia hoe anatin'ny izay hoe tantara mipetraka ho an'ny rehetra izao zavatra misy izao. Ny ekipan'ny kaominina ny Andoharanofotsy ihany koa dia efa miatrana ety ihany koa amin'izay fitsenana izay, satria ato moa izany raha ny fandaharam-potoana dia ireto atory ato izy alohan'ny hanisitrihana azy any amin'ny fasan-drazany Rafakapitso, any amin'iny distrikan'i Andramasina iny moa no ametrahana ny nofo mangatsiakan'ny tompokovavy. Avelako ianareo hijery ny zava-misy amin'izao fotoana izao, anatin'ny orana tanteraka ny ety an-toerana amin'izao fotoana izao, ao anatin'izay fiandrasana an'izay Vata mangatsiaka ny tompokovavy izay niantso an-tariby ny azo tamin'ny ireo izay miara-dia aminy moa izany dia efa Iavoloha ny kortezy izay mitondra ny vata mangatsiaka ary efa azo atao hoe minitra sisa, minitra vitsy eo dia higadona eto amin'ity tokantrano ity, izay eto moa no azo atao hoe vovonana na edin'ny fototra. Ny tazantsika amin'ny sary izao moa izany ireo ekipa izay solontenan'ny vondrona ao amin'ny RN5 izay misolo tena ny rehetra. Manotrona ihany koa amin'izao fotoana izao, misy ny avy ao amin'ireo ao amin'ny vondrona ny groupe RN5 izay kopakopa-tanana ho an'ireo ekipa rehetra izay manaraka an'izao. Ho an'ny vondrona izay, satria anisan'ny ao anatin'izany vondrona izany ihany koa moa ny tenanay ankoatra ny maha mpanao gazety. Araka ny nambara teo moa izany dia efa eo Iavoloha ny cortège izay mitondra ny vata mangatsiakan'ny tompokovavy, dia embenantsika ny gadonany eto amin'ity tokantrano ity izay atao hoe eto no Hazomanga na ihany koa eto ny tranon-drazan'ny tompokovavy izay Ireto hatory azy androany alina, ireto hatory sy hanomezam-boninahitra azy androany sy rahampitso alohan'ny hasitrihana azy any amin'ny distrikan'i Andramasina iny araka ny ferapara izay efa nozaraina tato anatin'ny page ihany koa. Minitra vitsy hoy aho sisa teo an, araka ny nambarako teo dia avelako hijery sy hanaraka an'izany mozika mahafinaritra any ambany any izany isika. Alefaso, alefaso foana, alefaso. Ah, somary mangataka fitenenana kely aloha andaminantsika anazy an. Rehefa tonga eo ny razana dia iangaviana tsika rehetra izay le efa miandry eto mba hanome lalana an'le vata dia izay le olona hivatavata ihany no mamonjy eny dia aleo le razana haka toerana eto amin'ity latabatra ity mba hahafahantsika tsy mitangorona be sy hahavita moramora an'le fandehanan'le razana hiditra eto amin'ity ty latabatra ity satria ho apetrakitsika eto amin'ity latabatra ity le razana. Dia angaviana zany zay rehetra tsy hay hibata an'le razana zay an, de ho ary amin'ny sisiny ery amin'le chapiteau anankiray amin'ny faran'ny sisiny ry, mba hahafahantsika misy lalana tsy hifanitsakitso ao zany tsika e, tsy hifandratra, mba hahafahan'le mpibata razana maketo amin'ity latabatra ity. Dia isaorana be da be ihany koa ilay conseiller efa tonga mitondra ny voninkazo. Afaka mandroso ve nareo sa mbola hiandry an'le razana aloha? Hay, eny ary. Misaotra indrindra tompoko amin'ny fihainoana. Conseiller ny député ny Ambatsinandrana, député Risara, izay efa nialoha lalana nitondra ireo voninkazo izay natoro amintsika tamin'ny sary teo moa efa misy ny nisava lalana mialoha. Araka ny nambara teo dia efa teo Iavoloha izy teo, izany hoe minitra vitsy eo sisa dia ezahako tsy ho tapahana ny fanarahana mivantana fa dia ho arahantsika eto mivantana. Amin'izao fotoana izao moa dia migadona tanteraka eto amin'ny toerana izay hanomezam-boninahitra ato amin'ny andraisan'ny fianakaviana sy ny havana aman-tsakaiza azy ny vata mangasiakan'ny tompokovavy Ramatoa Ben'ny Tanàna Narindra. Arahantsika kely ny cortège izay nanatitra azy. Ny tomobilan'ny distrikan'i Ambatondrazaka moa no nitondra ny vata-mangasiakan'ny tompokovavy nanatitra azy aty amin'ny tranon-drazany aty Andoharanofotsy. Ary efa miatrana ety ny loha lalana moa ireo solontenan'ny solombavambahoaka. Mankahery antsika rehetra. Ao. Misy a mankary amin'ny tomobile zao. Nareo lehilahy matanjaka zao satria ry zareo avy any efa reraka. Dia anjarantsika indray a no mibata. Fa zareo a efa reraka. Misy a manomana ny sakafony ao ambadika ao. Tonga soamantsara eto amin'ny tranon-drazany moa ny vata-mangatsiaka ny tompoko vavy amin'izao fotoana izao ary. Misy mihetsika amin'ny toerana aloha ny tasanareo ato. Tsy kitery eo. Ho avy eo ihany izy rehefa avy eo. Aza misy mihetsika amin'ny toerany aloha. Ato anatin'ny orana tanteraka no andraisan'ny fianakaviana sy ny havana aman-tsakaiza ny vata-mangatsiaky ny tompoko vavy eto amin'ity tokantrano izay tranon-drazana izay aterin'ny ireo manam-pahefana avy any amin'iny distrikan'i Ambatofinandrahana sy ny faritra ny Amoron'i iny. Mandray izany kosa ireo manam-pahefana miaraka amin'ny fianakaviana sy ny havana aman-tsakaiza rehetra eto amin'ny kaominina ambanivohitr'i Andoharanofotsy. Maro be ao ben'ny tanàna maro amin'izao andro izao dia tena fisaorana manokana ianareo tompoko. Mbola ao anatin'ny famahana tanteraka ny vata moa amin'izao fotoana izao ny ekipa rehetra. Tsy omen'ireo fianakaviana ny renin'ny tompoko vavy. Renin'ny tompoko vavy no tsy omen'ireo fianakaviana sy ny havana aman-tsakaiza. Atao dia ho any ambony izy izany. Atao dia hiakatra any ambony fa tsisy anantsoina ato. Tena akaiky ny voninkazo. Efa hiroso amin'ny fampidinana ny razana amin'ny tomobile moa tsika amin'izao fotoana izao ary Lohany ataovy mankany lohany. Lohany any. Afaka ty lohany. Makaiza ny lohany zao? Tena mety. Aiza ny lohany avy aty? Ry lohany, zaho tena. Lohany makany, makany amin'ny tony makany avaratra ny lohany. Makany avaratra ny lohany. Aty amin'ny herina aty zany any avaratra. Zao. Tandremo simba ny ataovy ambony. Sao dia lefitra le mpandeha dia maloto. Apetrao moramora izy, farak'izay mora. Tsy mety. Apetrao moramora kely mihitsy izy. Apetrao moramora izy. Miala tsiny ao anatin'ilay sary a. Ezahako aseho ireo alahelon'ny fianakaviana sy ny havana aman-tsakaiza satria mafy izao voina mahazo an'ny fianakaviana sy ny havana aman-tsakaiza izao. Marina fa mafy misaraka aman'aina. Dia misaotra ho an'ireo mandefa ny commentaire rehetra. Ho arahantsika aloha ny kabary. Am-pelatanan'Andriamanitra manomboka izao ny fotoana rehetra ka hanombohantsika azy dia. Hivavaka fohy tsika dia avy eo moa ho presentena amintsika reto olo-manan-kaja manatrika manome voninahitra ny fara-famoizana an-dRatompovavy izao. Ka dia hivavaka ary tsika, hivavaka tsika tompoko. Eo am-bavaka isika ry havako. Ray ô, misaotra indrindra. Mankasitraka amin'ny fitantananao ny fiainanay. Ianao nampianatra anay fa misaora amin'ny zavatra rehetra dia tsy ho hainay Tompo ny tsy hanasokatra ny vavanay hisaotra ny anaranao. Misaotra satria fantatrao fa izao no mahasoa anay zanak'olombelona matoa nampitondrainao anay tsirairay avy. Isaorana ny anaranao ny nanomezanao anay an'i Narindra nandritry ny 33 taona niainany, nizarany ny tsikitsikiny, nizarany ny fitiavany, nizarany ny fara-fitiavany Tompo ô ho an'ity firenena malalanay ity mandra-patapitry ny fofon'ainy. Misaotra indrindra Jesoa mankasitraka ihany koa fa nitantananao ny dian'ireto havanay izay naka azy tany amin'ny toerana namiravirana azy tany ka narovanao tamin'ny ratsy rehetra ry toa tsy ho eto amin'ity tokantrano ity ankehitriny. Miantso Anao izay Tompo ô, mila Anao izay, mila Anao izay fa ao anatin'ny fahoriana mangidy sy mavesatra, mangataka Anao izay Fanahy Masina hiasa ao anatinay tsirairay avy, tsy vitanay ny miatrika izao raha tsy eo Ianao Tompo ka ombao ny herinao izahay, omeo hery, omeo tanjaka, omeo fahasalamana ny tsirairay avy, dia omeo hery ihany koa izahay an, amin'ny fiatrehana ny fara fanananay an'ity havanay zandrikelinay ity, ny fikarakarana ny fandaminana rehetra hatrany amin'ny toeram-pandevenana hiandrasan'ny toeran'ny fitsanganan'ny maty. Jesoa ô, mila Anao izahay, midina Tompo hiaraka aminay. Amen. Ataontsika ny hira Zanahary tsy mba tia ny fahaverezana. Tsy mba tia ny fahaverezana. Izy aina fitia tsy mba mahafoy anah. Ny mpamonjy voario ka Jesosy itokio. Eny tompokolahy sy tompokovavy a, vita ny fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra, ny an'ny teninay fianakaviana dia misaotra anareo, eo nareo olon-kaja maro, manan-kaja maro a, avy ao amin'ny Sénat ao ny député ny Ambatofinandrahana, ao ny. Mera Mera ny Ambositra, Mera ny Ambondromisitra, Mera ny Natoetra, Mera ny Mandrosonoro. Mera ny Mandrosonoro. Angamba ny. Hay, adjoint distrikan'Ambatonandrana miala tsiny tompoko a, OMC angambany, dia miala tsiny raha misy tsy voatonona fa vao teo koa moa aho no tonga dia zay angambany fa fisaorana anareo olon-kaja maro, olo-manan-kaja maro tonga manatrika izao fanafamoizana ny Rasazy Narindra izao. Eny, iza moa izahay? Izay izay tsinontsinona, izay izay olona atao hoe tantsaha angambany, fa tsy izay nefany fa nomenareo voninahitra, tonga eto amin'ity toerana ity nareo dia misaotra betsaka, tahin'Andriamanitra avy any alavitra any nareo nidodododo a, ka dia enga anie honeran'Andriamanitra ny havizanana sy ny herim-ponareo avy ary enga anie Izy hanonitra ny zavatra rehetra lany satria nisy tena namoaka vola paosy mihitsy tamin'ny zavatra madinidinika, tsy atao hoe madinika fa tena zava-dehibe dia izay angambany an, fa dia fisaorana e, fisaorana ny atolotray anareo an, Andriamanitra anie hitahy. Izao manko an dia hanao ny fombafomba amin'ny. Alohan'ny handraisan'ny, aorianan'ny fitenenan'ny olo-manan-kaja izany dia tsy maintsy misy manko ny fandraisam-pitenenana dia avy eo hanao ny fombafomba amin'ny famoahana ny razana isika. Misaotra tompoko. Eny tompoko. Miala tsiny raha mandray fitenenana ny tenako amin'ny maha solombavambahoaka ny. Solombavambahoakan'i Madagasikara voafidy ao amin'ny distrikan'Ambatofinandrahana izay any amin'ny distrika nahavoafidy an'i Tompokovavy Narindra. Toetra, ao ny maire Mandrosonoro, ato ny adjoint distrika, ato koa ny mpanolotsainan'ny Sénat ary ao ireo mpanolotsaina maro miara-dia amiko. Teny fialan-tsiny nataonay tompoko satria tsy nahatazona ny aina ny maire Narindra izahay. Zavatra tsy nampino no zavatra nitranga satria tamin'ny alakamisy nametraka ny samboadiny tao Ambositra niaraka tamin'ireo ben'ny tanàna namany izahay rehetra rehetra notronin'ny Andriamatoa Minisitra. Akory ny hatairanay ny zoma alina nilazana fa nisy nanafika ny fiara nitondra azy ary tena asan-dahalo ary tsy hoe fanafihana fangalarana entana fa tena fikasana namono azy manokana satria tsisy entana nalaina, tsisy entana very tao anatin'ny fiara fa dia maire Narindra ihany izany no maty tao namoy aina. Efa nisy moa fandraisana andraikitra izay nataonay tany an-toerana niaraka tamin'ny UMC. Nisy koa ny fandraisana andraikitra nataon'ny minisiteran'ny Zandarimeria sy ny tao amin'ny polisim-pirenena ary ny miaramila. Efa manao ny asany ry zareo. Fa taorianan'izay dia nangataka ny tao Ambatofinandrahana mba hiaretan-tory tao izy omaly. Ary isaorana ny fianakaviana moa tamin'izay fahaizana nifandamina izay. Nangataka koa ny teo amin'ny commune urbaine an'Ambositra hoe mba handalo ao androany dia notanterahana izay niaraka tamin'Andriamatoa Gouverneur sy Andriamatoa Préfet ary ny maire ny commune urbaine sy ny maire rehetra tao anatin'ny faritra Amoron'i Mania. Avy eo moa izay dia nitodi-doha nakaty Amarina. Irahan'ireo vahoaka ireo izahay hametraka ny teny Fialan-tsiny aloha voalohany satria dia namela mamo anay ny rain'i Maire Narindra satria efa Maire quatre mandat tao aminay izy ary tamin'ny fifidianana filoham-pirenena dia nanao ny ainy tsy ho zavatra izy io nampandany an'ny filoham-pirenena. Tamin'ny fifidianana ny tenako koa tena nandeha tongotra hatrany amin'ny 60 kilomètre aller retour amin'izany mangatra-boahangy izany. Fanao izay mampandany ny tenany. Mifanaraka izay mianadahy mianaka fa izy no atao kandida ary nanontany azy tsara aho hoe. Amin'izao fahatanoranao izao ve dia vitanao ny hijanona aty dia hoe aa te hanompo an'ity commune ity aho monsieur le député? Nataonay candidat izy, candidate, ary anankitelo zareo nifaninana fa izy no lany. Ary tanatin'izany ny nampiavaka azy dia nahavita nitety ny fokontany rehetra tao anatin'ny commune izy nandeha tongotra. Izay zavatra tsy nampiana nefa dia vitany ka eto izay dia mitondra ny teny fialantsiny aminareo satria izao no niafaran'ny meranay, no mihetraketraky ny tsy mataho-tody. Ary izahay moa dia tsy hangina fa hiezaka hikaroka ny fahamarinana sy hikaroka izay nahavanon-doza ary efa naterina daholo ny tompon'andraikitry ny fandriampahalemana amin'izao. Faharoa dia mitondra ny teny fampiononana ho anareo ray aman-dreny, fianakaviana satria fantatra fa tsy mora tokoa ny mamoy zanaka indrindra zanaka mahery fo ohatran'i Merina Rindra. Mahereza tompoko fa zay no anjara omen'Andriamanitra na dia eo aza ny sokatra atao mpisokatra. Za moa tsy mandeha irery fa manana ray aman-dreny izay sady efa senatera koa izy teo aloha no maire ao amin'ny commune urbaine dia anjarako ny miloha lalana fotsiny amin'ny fitenenana fa atolotra azy am-pianajana ny fitenenana tompoko. Misaotra Andriamatoa Rasolombahoaka. Ny voalohan-teny moa izany dia Andriamanitra Andriananahary omentsika ny voninahitra izay satria Izy no nametraka antsika teto ambonin'ny tany. Ny faharoa dia manatitra ny fiaraha-miory amintsika fianakaviana izay nipoiran'ny Ramatoa Ben'ny Tanàna Narindra. Talata sy Larobia izahay tao Ambositra dia niara-nianatra. Na dia efa mera teo aloha ary ny tenako dia mbola hamerina ny fianarana mba hahafahana mitantana tsara ny vahoaka ao anatin'ny commune rehetrarehetra ao anatin'ny faritra Amoron'i Mania. Ny alakamisy dia mbola niaraka tao Antapivolany koa nandray an'i Samboady. Ary ny zavatra nanaitra ahy ny talata dia gaga be aho hoe sage femme izay tanora sa anefa hirotsaka amin'ny asa fanompoana vahoaka any amin'ny tany sarotra. Raha ohatra tsika hiresaka hoe mahery fon'ny firenena dia anisan'izany Ramatoa Rasazy Narindra satria tsy mora izany commune izay iasany izany araka ny tenin'Andriamatoa Député tao mandeha tongotra tany sahirana amin'ny arabe. Nefa dia sahy izy nanolotra ny tenany mba hahafahana mampandroso, hahafahana mampiala ny vahoaka ao anatin'ny fahantrana. Ka manana zanaka tia tanindrazana antsika tompokovavy sy tompokolahy. Izay ben'ny tanàna avy any Amoron'i Mania dia very zanaka, very anabavy izay mitovy taona aminy, very rahavavy koa izay mifanakaiky taona aminy. Tsy ataontsika raraka tany fotsiny ny rà. Izay namoizan'ny ainy noho ny hetraketrak'ireo fahavalon'ny fandrosoana fa ho entintsika misikim-ponitra mba hahafahan'ity firenentsika ity miala amin'izany fahasahiranana izany. Ka mampionona tompokovavy sy tompokolahy, mampionona anareo fianakaviana, ny ray tam-po, ny teraka, ny ray aman-dreny rehetra, ny havana rehetra. Tsy mora ny mandevina zanaka. Kanefa moa atao ahoana rehefa tonga amin'ny tsy azo anoharana? Amin'ny anaran'ny ben'ny tanàna rehetrrehetra any Romania any, ny vahoaka iray manontolo tsy ankanavaka ao anatin'izany faritra izany dia miaraka mivavaka aminareo mba hipetrahan'ny fanahin'ny Ratompokovavy ben'ny tanàna any amin'ny toerana tsara indrindra izay irintsika kristianina fa hipetrahana ary hifankahitana Rehefa tapitra izao fiainana izao, na mafy aza ny manjo dia mitraka foana isika satria namela ohatra tsara Ramatoa Ben'ny Tanàna Narindra satria fantany fa tsy mora izany mitantara izany atrehiny izany kanefa dia sahany niatrika azy. Mivavaka ho azy toetra tompoko misaotra betsaka. Eny ary tompokolahy sy tompokovavy, vita izay ny fandraisam-pitenenana, misaotra indrindra ny manam-pahefana. Dia hiroso tika amin'ny asa misy solontenan'ny zandarmaria angambany. Ia. Le couronne angamba misy tonga dia mitondra miakatra any ambony aloha sao dia any le couronne dia mampandroso ny mampandroso anareo aloha vetivety any ambony dia rehefa mipetraka izy dia afaka mampandroso anareo tompoko ampanajana mandrapahana anazy dia mampandroso aty lany ato. Ao, mba mialàlana kely azafady e. Mialàlana kely aloha le tohatra dia mba misy mba ao. Mampandroso monsieur le député. Amin'izao fotoana izao dia hosokafana ny lasira izay napetraka tany amin'ny nametrahana azy. Izany hoe ho avoaka ho hitan'ny fianakaviana tompoko vavy na dia ara-panjakana tsara tondrana sany araka izao hitantsika izao. Dia maritoa a! Eto dia maritoa a! Barre pince! Eto! Marteau! Barre pince azafady indrindra izay mahita an'ilay toerana. Etsy, maritoa a, barapaisa a. Azafady indrindra ze mailamailaka mahita azy any. Ao ve nomena azafady? Efa lasa? Ay, efa nisy nijery zany an. Ao, ity ny barapaisa atao amena an'ireto lamba. Ino le zavatra? Toa tsisy masony. Ireto ve no tsisy nifiny? Misy an'ilay marteau kely iny any. Aiza ilay marteau? Kapohana an'ity bara-paiso ity. Ya, anatin'izao moa ezahana ny hamoaka ny sary hamoahana azy ao fa tsy fantatra moa izy na efa nifono na tsy nifono ny halavany dia mety ahodiko tampoka ny sary ho an'izay tsy mahazaka satria mafy izao zavatra misy sy iainantsika ary rahantsika mijery izao ihany koa miara miaina aminay nareo amin'izao alina izao izay maro dia maro nareo manaraka an'izao video izao miara miaina aminay amin'izao miara miaro tory aminay amin'izao fotoana izao na dia tsy afaka manatrika ety Andoharanofotsy ary dia miara manotrona ao anatin'izao video izao. Ao ary, mila lalana kely, dia mila tovolahy. Ary izay lehilahy matanjaka, hibata azy, dia mila lalana kely angamba ny tohatra. Misaotra anareo manam-pahefana. Amin'izao fotoana izao dia bataina ho ampidirina ato amin'ity tranon-drazana ity satria ara-pombam-panjakana moa ny nitondrana azy avy any dia tsy maintsy ara-panjakana ihany koa nanokafana ny vata alohan'ny hampidirana azy ato amin'ny tranon-drazany eto Andoharanofotsy izay araka ny teneniko teo moa dia ezahako ny tsy hampiseho ny endrika satria ho fanajana ny maha Malagasy antsika dia tsy tsara ny mampiseho ny endrika ny raha fa ezahana ataoko sary lavitra. Isa, roa, telo. Ny loha mandeha loatra. Raha izao hitantsika izao moa izany dia mbola tsy nifono tompoko vavy ny halavany fa mbola tsy mifonosana. Reo mitrantrano dia ny loha mandeha voalohany fa tsy ny tongotra. Ao ary. Dia hoentina miakatra aty ambony amin'izay toerana tokony hiandrasana azy moa izany ny vata-mangatsiakan'i Tompokovavy amin'izao fotoana izao ato amin'ny tranon-drazana eto Andoharanofotsy. Efa miatrana ny fianakaviana sy ireo solontenam-panjakana izay handray an'izao. Solombavambahoakan'ny distrikan'i Ambatofinandrahana miaraka amin'ireo mpanara-dia aminy izay nanatitra ny vata-mangatsiakan'ny tompokovavy tety amin'ny tranon-drazany. Mamita ny adidy farany amin'izao farafananana ny tompokovavy izao. Apetraka amin'ny toerana tokony hisy azy ato amin'ity tranon-drazana ity moa tompokovavy amin'izao fotoana izao. Araka ny nambarako anareo teny am-boalohany, ho fanajana ny hasin'ny razana, tsy mety amintsika Malagasy ny mampiseho ny endrika na dia mbola tsy nifono ary izy teny dia tsy maintsy ho ataoko sary lavitra no Hijerentsika ny vata-mangatsiaka ny tompokovavy ho fanajana ny hasin'ny razana hoy aho teo ary mety misy ihany koa ny tsy hahazakany izany sary izany dia ezahako atao sary lavitra fa tsy akaiky ho fanajana ny hasin'ny razana, ho fanajana ny fianakaviana ary mba mety misy ihany koa ny tsy hahazaka satria maro dia maro ianareo manaraka an'izao mivantana izao. Na dia tsy tonga ety dia miray fo amin'ny fianakaviana, miray fo amin'ny havana aman-tsakaiza ary miray fo amin'ny kaominina ny Mangataboahangy sy ny distrikan'i Ambatofinandrahana amin'izao voina izay ataontsika hoe mafy ho an'ny fianakaviana ary mafy araka ny kabary teo moa dia hoe Mahery fo an'ny firenena hoy Andriamatoa sefo distrika tamin'ny teniny teo satria tanora vao eritreriny Ratompokovavy ary ataontsika hoe sahy miatrika adidy mavesatra satria adidy mavesatra izany maha ben'ny tanàna izany indrindra fa any amin'ny kaominina ambanivohitra be any anaty bongo lavitra any. Mamanay tompoko vavy no hitantsika manao saron-doha izay saron-doha mangamanga io. Evanjely dia manasina Ataovy tokony mandeha tsikelikely dia amin'izay tsy misy. Tafiditra soamantsara ato amin'ny tranon-drazan'ny vata mangatsiaka misy ny tompokovavy Narindra Rasazy, ben'ny tanànan'ny kaominina ambanivohitr'i Angataboahangy. Araka ny lamina napetraky ny fianakaviana moa dia hisy ny afaka mijery ireo havana aman-tsakaiza fa mandeha tsikelikely ao anatin'izay fandaminana izay, izay ho arahantsika mivantana eto ihany. Antanio hoe Zina aiza le tsihy iny hoa dia asiana tsihy etsy aloha etsy tsy manontany anareo. Aiza le paingotra reto iny a? Araka ny nambara teo moa izany, amin'ny naman'ny fianakaviana, havana akaiky sy ny namana aman-tsakaiza dia afaka mandeha mijery hery amin'izao fotoana izao rehefa vita ny lamina rehetra. Araka ny nambarako teo dia fanajana ny hasin'ny razana ary mety misy amintsika ihany koa tsy hazava dia tsy haka sary akaiky be ao an, mety haka somary akaiky ihany fa tsy dia hampiseho ny endrika ny tovovavy ary tsy hampiseho ihany koa ny vatana. Izany moa dia ho fanajana ny hasin'ny razana ary ho fanajana ihany koa ny fianakaviana ary ho fanajana antsika izay manaraka an'izao direct izao ihany koa satria mety misy ny tsy hahazaka ny sary izay tena mahaontsa sy mampivontovonto ary mampahonena tanteraka izao amin'izao loza izay araka ny nambaran'ny solombavambahoaka nisy. Midira mandroso ilay izy fa ankizy a. Andao hiditra nareo rankizy cousin cousine. Matahotra koa. Dia mahery fo an'ny firenena ity tanora ity. Ny cousin cousine-ny sy ireo mpiray tampo aminy moa izany izao no hiditra hijery ny vata mangatsiakan'ny tompokovavy amin'ny fahatongavany ato amin'ny tranon-drazana izao na atao hoe hazomanga ihany koa. Fomba fiteny vazaha moa izany rehetra rehetra izany. Ireo ireo cousin, cousine, ny tovovavy, zana-dralahy, zana-dralahin-drainy, zana-dravavin'ny reny ary ireo zandry aty aoriana. Dia mivoaka indray moa dia miditra indray ny vavy manaraka. Ratsika mahita arak'izao fa anatin'ny ranomaso, anatin'ny alahelo nandraisan'ny fianakaviana, nandraisan'ny havana aman-tsakaiza ny vata mangatsiakan'ny tovovavy. Mafy, mafy. Misy seza roa zay fa misy. Misy raika zay koa maintimainty. Io hiavotra. Amin'izao fotoana izao moa dia mijery farany vavy ireo havana aman-tsakaiza Mama, sao any mama, sao mama. Fa misy balance a. Ianareo tompokolahy sy tompokovavy, izay moa no ataontsika hoe nahazo nampitaina mivantana teto tamin'ny fandraisana ny vata-mangatsiaka ary ny aina na rasazina atsika azy raha ny fandaharam-potoana izay tinapaka ny fianakaviana moa dia efa tonga soamantsara eto amin'izao alina izao ny vata-mangatsiaka vavy ary ireto ireto amin'ity alina ity sy ho an'ny ampitso fa ny talata faha 35 febroary amin'ny 7 ora maraina dia entina ny Antanetibe Amboatavo Andramasina any no toerana hametrahana ny nofo-mangatsiakan'ny tovovavy ary hiandrasan'ny fitsanganan'ny hoavy ka dia izay no hametrahana antsika rehetra izany fa dia irariana antsika rehetra amin'izay mbola ho ampitaina tsy miandalana eo ihany moa ny vaovao rehetra amin'izay ary Ny solombavambahoakan'i Madagasikara izay voafidy tao amin'ny distrikan'i Ambatondrazaka moa izay distrika misy ny kaominina nalany an'i Tompokovavy miaraka amin'ireo delegasiona ben'ny tanàna maro izay nanatitra azy tety amin'ny toerana izay iandrasana azy ety amin'ny tranon-drazana. Araka izao hitantsika izao, araka ny nambarako moa dia ezahako ny tsy haka sary akaiky satria ho fanajana ny hasin'ny razana sy ny fanajana ny fianakaviana ary ho fanajana ihany koa antsika mpanaraka dia misy mangataka aminareo mba asiana sary akaiky fa tsy mety amin'ny maha malagasy antsika izany. Dia izay ihany koa tompokolahy sy tompokovavy no hamaranako ny fitantarana mivantana sy fampiainana mivantana amin'izao. Marina fa maro ianareo no te handeha akaty hiara-hiompo ary satrinareo alefa mivantana eto any ny hari-tory eto nefany manapetra ihany ny ataontsika hoe fahafahantsika manatanteraka an'izay ary manapetra ihany koa ny zava-drehetra. Ka dia mino aho fa tsy ho tsiny koa tsy ho tsinin'ny ekipan'ny Feon'ny Demokrasia raha manapaka an'izao fampitana amin'ny vantana izao. Ny programa moa efa novakiako antsika teo. Dia mankahery antsika rehetra tompokolahy sy tompokovavy ary mirary fiononana ho anareo fianakaviana lavitra any izay mbola an-dalana dia ho tonga soa aty ho anareo izay tsy afaka mandeha mankaty dia Efa maro ireo solontena ety dia samy tsara iaby tompokolahy sy tompokovavy, mandria am-piadanana ianao Rasazy Narindra.